Efa fantatra satria efa ela eto Androy, izaho efa eto amin'ny CRE 92 Ambovombe, ke tena mafy ny vahoaka, maro ty olona amin'io fotoana io maty. Ary amin'ny voalohany manomboka izahay manome sakafo manta, ary tena tsy mety satria ny olona tsy ampy vilany, tsy ampy rano, araka ny tenin'i Monsieur le député, ary mamarotra io sakafo io amin'ny andro manaraka ho tonga koa ho anay. Ary voatery manomboka manao cantine an'Ambovombe tanàna amin'io fotoana io, 3000 personnes isan'andro no mihinana, 15 gony no mahalany eo, ary ambanivolo masera manomboka mitovy manao cantine velona ny olona. Amin'ny 2007 zaho efa eto Tsiombe amin'ny faritany Ansapaly, mitovy koa manomboka kere ary manomboka itika cantine amin'ny site Indroky Ampatsimbe, maro ty tanàna ary velona ny olona. Io no ty antony raha efa mahare izahay manomboka ity kere ity, milaza hoe raha efa itika mitondra vary avao ny olona avy, na izay kere na izay tsy kere, manan 50 omby na 100 omby, manatona mangataka vary, mangataka lalakazo, mangataka trako. Nefa raha efa izahay manomboka manao kantiny, izay olona retsoka, izay olona manana menatra mitondra ty finga miaraka ny sotro miharo amin'ny vahoaka maro, io no manao ny différence, satria izay olona tena kere no manome izahay ny sakafo. Tsy ho an'ny vahoaka avy Antsapaly na Tanandava na Fokapo no manome azy, manome ho an'ny vahoaka tena kere mitondra ty finga mangataka, zaho kere, nefa izay olona retsoka malay mipetraka miharo miaraka, satria ny sakafo tsy maintsy mihinana eo an-toerana, tsy mitondra ivela, afa-tsy raha efa misy olona tonga milaza hoe: "Safary masera, misy rakemba roe eo an-trano tsy afaka ho tonga eto, mangataka vary kelikely masaky." Io manome izahay. Mazava lavitra be misy ondaty mitondra ny tsopier, milaza hoe misy ondaty telo reraka be tsy afaka ho tonga eto, nefa izay tsy hita maso tsy manome sakafo. Mazava izay no mahita izahay raha efa mijery manome sakafo manta ny vahoaka avy manatona milaza hoe: "Mizara vary androany amin'ny fokontany." Ty ndaty avy mitondra ny sobika, na izay olona tena reraka be, na izay olona mpampianatra, na miasa amin'ny hopitaly, na manakory, aiza ho kere koa mitondra ny sobika mandeha, ary malaky lany ny sakafo mizara. Ity izahay mahalany maro, satria raha efa izahay manao kaonty, raha efa ohatra misokatra ny 17 poste, manjary 40 gony isan-kerinandro, isam-bolana manjary 160 gony noho izany. Nefa izahay matoky Andriamanitra, matoky io an'izay malalatana io, ny ex-président Monsieur Andry Rajoelina io. Maro ty ondaty afakomaly tonga camion raike, ondaty malalatana atoleary manome fanampiana kely. Noho izany matoky an'Andriamanitra mba tsy avela ny reto vahoaka ireto mba ho kere, mba ho maty. Ary mba mahazo famonjena. Zay. Nefa io no manao isakay ny séparation ny sakafo masaka sy ny sakafo manta. Satria amin'ny sakafo manta malaky makalany taony maro satria ny vahoaka maro. Ary ty olona avy manatona. Ah, izaho mpampianatra alefa izaho kare. Lafo ty vary amin'izao. 70 gony raike, akory izaho maro anake. Mahazo. Zay, io no ny nefa rehefa manome hay masera mahafoy koa kely amin'ny fanampiana manome ny masera lehibenay a Fort-Dauphin. Mahare mampandefa mbary izahay mitahiry mba ho an'io ndaty ireto rakefa ilaina. Noho izany amin'izao efa akaiky lany, efa tonga le ny misolo azy nefa mbola ho avy araka ny hevitray tsy ho lany io. Noho izany izahay efa manomboka mitovy taloha amin'ny kere taloha. Manomboka izahay amin'izay misy amin'ny communauté na fanampiana avy amin'ny lehibenay avy Fort-Dauphin ary manomboka ary avy eo misy olona manampy anay amin'izao tena kere nefa rehefa ohatra tsy mamonjy izahay efa manomboka tamin'ny volana février rehefa tsy diso aho Le premier de février manomboka tonga ireto zaza ireto. Raha efa ohatra tsy mamonjy maro ny zaza ity efa maty. Ary raha efa amin'izao ny olona efa makare sy ny faritany ny kaomina Antsapaly avao, kaomina Ankilivalo efa maro, indraindray kaomina Antaritarika na Manakory mitondra ny zaza satria efa makare. Nefa raha efa ohatra izahay tsy manomboka ny mikarakara maika ny zaza, mety misy zaza maro efa maty. Nefa raha efa izahay tsy manomboka volana février, mbola amina mars, Tena KO ny olona fa misaotra Andriamanitra efa manomboka asapaly araka ny teny Masera Josia mandeha isan-kerinandro mba mijery manakory ny cantine ary mahita ny olona miova raha efa mahita sasa mbola tsy mety alefa malaky eto nefa misaotra Andriamanitra araka ny hevitro ho velona ireto vahoaka ireto.